Miarabantsika rehetra mpanaraka ny fandarana bet 261 any atokantrano any tenako amin'ity talata viva ity ary manasanao hatrany anaraka ny fandarantsika hatramin'ny farany. Totosa omaly ny fisariana ny loto bet andiany faefatra amin'ny fitopolo amin'ny zato. Ao averiko tonona aminao valin'ny fisariana dia misy numéro 2, 3, 12, 21 ary ny 30. Mazava ho azy isika no hanatanteraka ny fisariana andiany fahadimy amin'ny fitopolo amin'ny zato ny loto bet mitotona mendantsika ho amin'ity androany ity dia ny 24 millions 144 000 ariary. Azonao atao tsara ny milalao ny loto bet sy ny PM bet amin'ny alalan'ny Orange Money naiza misy anao manindry ny 10 144 10 ianao dia manaraka avy hatrany ny tsoromarika. Zao kosa antsika dia hiditra avy hatrany ho amin'ny tapany voalohany dia ny PM bet na ny azakazatsovaly ho atolotranao aloha ny famtinana ny azakazatsovaly ny omaly. Maintenant sur Sénateur Frost, Rajkumar devant Sénateur Frost, Rajkumar s'impose, Sénateur Frost est deuxième, c'est un autre gris qui va terminer au troisième rang, le numéro 16. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Mahazo sambatrery Indra tolotranao ny sy mpampanazakazazovaly izay ho antsika lovina ho amin'ny rahampitso ao Alaval izy ity mitanterahy na Grand Prix Conseil départemental Mayenne no hidivanao amin'izany an course atelier 2850 mètres ny alaviran-darana ary itsika atao toerana amin'ny efatrora latsaka folo corde gauche ola lovinao amin'ny réunion 1 course 1 mariaky mofa misy recul de 25 mètres izy ity ary 16 partants. Ao amin'ny base ary rojerentsika dia misy numéro 2 Iwenty Léon Le Bourgeois, numéro 14 Eric Raffin. Ny belle chance antsika indray dia misy numéro 11 Léo Aprivar, numéro 8 Anthony Barrier ary numéro 5 Alexandre Aprivar. Ny outsiders antsika dia numéro 16 Dominique Cheradam, 9 Nicolas Bazir ary ny 4 Damien Bonne. Ny délaissé antsika dia numéro 10 Romain Cougar, 3 Jacques-Étienne Cué ary numéro 15 Jérôme Dubriel. Ny favori antsika indray dia misy numéro 2 Impignon Le Bourgeois, 6 Eric Raffin ary ny 13 Franck Nivar. Ny kodikora antsika ho amin'ny rapitso alarbi kosa dia numéro 13 Franck Nivar. Ary ny quinte type avy aty amin'ny PM bet po atolotry ianao ny atokantrano kosa dia numéro 2, 14, 13, 3 ary ny 5. Tsy hoe fanao ny association bet 261 dia nanao fanampiana indray ny bet 261 ho fanampiana ny akamasoa sy ireo fampisakafoanana an'ireo mpianatra misy ao aminy ho arahantsika aloha ny oronatsary nanamarika izany. Efa tsy vina maro intsony ny fanateran'ny bet 261 var eny amin'ny akamasoa isam-bolana. Ny fianarana hono no lova tsara indrindra ka izany indrindra ary no mahatonga ny bet 261 manohana fatratra ny akamasoa amin'ny fampisakafoanana ireto zazampianatra ireto. Atao tsara satria ireto bet 261 efa mitondra vary ho antsika koa dia atsika tsy maintsy misaotra anjareo azonareo e. Ya, ry ankizy tia sa tsy tia vary? Aiza le! Saotra ny bet 261 satria tsy ankizana anareo mitondra fanampiana ho areto mpianatra ereto. Saotra iram-po iran-tsaina amin'ny fonay manontolo
dia isaorana ianareo satria zao firaisankina izao fitiavanamana izao tena manaitra ary isaorana ian'Andriamanitra misy olona tsara sitrapo toy izao tehaka ankizy le olo rehetra manampy atsika www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Tafiditra amin'ny tapany faharoa ny fandarana ary isika izay anolorana anao ny Sportbet atotry anao ny sobina match izay ho asika lovina ho amin'ny rapide taky ny mazatra ihany no lalovina pari multiple amin'ny lelavola ray alina ariary sobina match anankitelo reto atolotra ho anao ireto sy papakely avy aty amin'ny Sportbet fa raha toa ianao ka te alalana te afantatra momba ireo match rehetra ireo dia afaka manantona ny toeram-pilalaovana Bet261 akaiky ianao amin'ny voalohany ary no jerentsika dia misy any Liverpool ifandona amin'ny Atletico Madrid etsika dia safidy any Liverpool amin'ny faharoa manaraka azy kosa misy any Paris Saint-Germain ifandona amin'ny Borussia Dortmund etsika dia akany Paris Saint-Germain ary amin'ny fahatelo farany misy any Juventus Turin ifandona amin'ny Real de Madrid etsika dia akany Real de Madrid. Rehefa nafampitombona ny cote-ndreo dia nanome 5,66 izany hoe 5,66 fois 10 000 ariary raha mbana tsisy diso eto ireo safidy telo nataontsika ireo dia mandrelela vola 56 600 ariary isika. Sambatra izy Mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapany fahatelo sady farany arsika izay anolorana anao ny Lotobet ho tanterahantsika an'io ny fisarihana andiany fa 570 ny Lotobet ny tompona mety antsika ho amin'ny tiandroany ity dia ny 24 144 000 ariary tsy andrealitso ny atsika fa hitra ho amin'ny fisarihana izay mangarara tanteraka eo ambany fanaraha-masony police de Juatrano sy ireo mpijery rehetra ety amin'ny Casino Maroli Antaninareniny Ndaoary. Ny valo fisariantsika voalohany ary tsy hanarana faraky ambin'ny folo na numéro 11. Ny valo fisariantsika faharoa kosa dia hanarana fahasivy ambin'ny folo na numéro 19. Ny voasarika fahatelo manaraka dia hanarana fahasivy amby roapolo na numéro 29. Ny voasarika fahaefatra dia hanarana fahafito amby roapolo na numéro 27 farany ary sisano ho sariantsika. Ny voasarika fahadimy sady farany ary dia hanarana fahaenina ambin'ny folo na numéro 16. Averiko tononona aminao ary ny fisarihana numéro 11,
19, 29, 27 ary ny 16. Raha hitanao misy roa dia mahazo ny lelavola 4,000 ianao. Raha hitanao kosa ny isa telo amin'ireo dia azonao ny lelavola 8,4 ariary. Raha hitanao kosa ny isa 4 dia azonao ny lelavola 7 ariary. Ary raha hitanao izy dimy ireo dia mizara ho anao ny 24 144 000 ariary. Dia iny koa azo no nentim-pinanamarana ny fandarantsika tamin'ity androany ity. Mankasitraka makatelo anao na aritra ny haino hatramin'ny farany fandarantsika. Manome fotoana anao amin'ny rapitsy toy izao indray mba mandraika ny veloma mandram-pitafa ho amintsika rehetra. Veloma tompoko.